Lafo mbavao hafa tanteraka kosa indray tokony apetraka ireo delegasiona malagasy izay atrika ny fihoanam-be fa raika amin'ny fitopolo ny firenena mikambana New York ny fitakiana ireo no separsa hoy andriamatoa vahombe tokoa izay tsy izy akory fa mpanakanto izay miroso ao anatin'ny tontolo politika ary naneho ny heviny mahakasika izay any malagasy ho ity farany ireo nosy ireo tsy tokony anakilembenana ireo delegasiona ireo ao anatin'izany. Tafiditra ao anatin'ny lahadinika mandritra ny fihaonam-be fa raika amin'ny fitopolo ny firenena mikambana ny momba ny nosy malagasy efatra Glorieuse, Juan de Nova, Basazy da India ary Europa. Fananan'ny Madagasikara ireo nosy ireo ary tokony miady mafy ny ampiarana ny didy izay efa navoaka amin'ny firenena mikambana tamin'ny taona 1977 ny delegasiona malagasy ho any New York. Tarihan'ny filoham-pirenena Ierajaona Harimampianina hoy Andriamatoa Rabearsan Rolona Ivahombeny. Raha vao hoe resaka ilzeparsa hoany nosy kely mbazimby ireo ary efa manazava impiry ny antaona zay mikasika ny manosy kely mbazimba sy masaribady ikitikitihana azy ireo zay mila fanazavana zay mijery fotsiny zay efa ndraketina ary azanany amin'ny YouTube mikasika ny nosy kely mbazimba araka ny fiheveranay azy ka de tsotro zany manosy kely mbazimba azy zavatra efa isan'ny anjara-tanyny mbazimba napetrak'andriamanitra tamin'ny voalohany ireo ka raha misy milaza hoe tokony averina averina hoany e tsy misy averina zany fa efa tsika manontolo any ny sikely mbazimba e ka de huit eo zay ho ataon'ny iraky ny fitondrana amin'izao fotoana mikasika an'io fa raha izay manokana dia mba miandry azy ireo mihitsy mba hatanjaka tsara amin'izay sy tena tonga de manao zay iarany didy hoe any Madagasikara ireo tapitra tsisy resaka mihitsy hafa tokony hoakoatran'izay a Madagasikara ireo tapitra efa nivoaka ny didy mikasika an'izany fampiarana fotsiny no ilainany e. Mariana fefa nisokatra nanomboka ao maty 13 septambra fivoriam-be fa araiky amin'ny 70 firenena mikambana any New York.